amin'ny folo resifa efantaona tonga teto amin'ny koro elektoraly spesialy nanatitra ny antota taratasy filatsahakofijiny irandria mampiona Joseph Martin fantatry rehetra amin'ny anarana hoe Dadafara. Mpandraraha, eo amin'ny setrin'ny fivarotana zava-maneno Dadafara, nambarany fa afaka miaraka tsara ny resaka fandraharana sy ny politika. Ny fandraharahana dia tsy misaraka amin'ny fahaiza-mitantana, ary izay fahaiza-mitantana izay a azo mentina koa izany any amin'ny fitantanana firenena, dia iveriko fa tsy de hoe misarotra loatra. Mandeha ny resaka fahasinoana ao ambadika ity kandida ity amin'ny famatsiam-bola azy. Be loatra hoy izy ny tambiny takian'ireo mpanohana, ka na dia efa nisy aza ny fifampiraharahana dia nadaboka izany. Misy any izany le négociation nataova be dia be loatra izany le tambina tadiavin'zareo dia somary ny amitakela, dia amin'izao fotoana izao aloha izany dia mbola nyheriny tenako aloha izany no iangako. Ny taona efatra sy roa arivo irandria mampionina Joseph Martin hoe efa nieritreritra hilatsaka hofijiana raha nandisy fanantenana azy ny mpitondra tamin'izany fotoana izany. Najoro ny fikambananareo Fondation Totale de Madagascar mba hametraka fomba fiady sy fomba fijery vaovao. Mirotsaka amin'ny anaran'ny tenany kosa nefa izy amin'izao fifidianana filoham-pirenena izao, fa tsy amin'ny alalan'ny RTM akory.